ny alarobia 9 aprily 2024 teo no tonga tany Katmandou renivohitry Népal ireto fianakaviana malagasy Zouzar Bouka miaraka amin'ny zanandrola Raj-Alexandre sy Rais. Welcome to Nepal. You're very welcome. What up, boys? How are you? What's up, brother? Good to see you. Guys, on the plane like 2 days ago. So I'm welcoming you officially from the CTSS to Nepal. Okay? Please welcome to Nepal. Namaste. Please welcome to Nepal. Namaste. Namaste. Yes. All the best. Thank you. And welcome to Appreciate it. Nepal. Thank you. Thank you so much. All the best and welcome to Nepal. Thank you. Okay, so go outside. Where's the mad honey at? Yo, hey. It's a beautiful girl that came down, no? Did you see her? No? Efa niandry azy ireo teny amin'ny siranam-piaramanidina Tribhuvan ireo délégation teo atoerana ary nitondra azy ireo tany amin'ny trano fandraisam-bahiny suite présidentielle izay efa natokana andraisana azy ireo. Manamafy tokoa izao fahatongavan'izy ireo izao fa vonina amin'ny fanamby lehibe dia ny fiakarana amin'ny tendrombohitra Everest izy telo mianaka ireto. Tsy ahivina fa ny taona 2024 no efa nanoma tena mikasika ity fanamby goavana ity izy ireo.